Misy fiatraika ny amin'ireo orinasa fakaby ireo fepetra samihafa tsy maintsy ampiarina ao anatin'izao amehana ara-pahasalamana izao. Mangataka izy ireo mba ho amin'iray ny fanjakana ny fahafahan'izy ireo manohy ny asa hitazomana ireo mpanjifa any ivelany ao anatin'ny fanajana ny fepetra ara-pahasalamana samihafa. Claudia Rasolson Simamy Rasamboly. Midi ny faritra Analamanga sy Vakinakaratra izay tena ahitana orinasa afaka babetsaka. Ho an'ireo izay mampiasa olona mihoatry ny 500 raha tsy aivina dia zaraina ekipa roa ny mpiasa. Misy fiantraikany amin'ny abetsaky ny asa vita sy ny fotoana anenjehana ny komandy ireo fepetra samihafa raisiny ao anatin'ny fepetra ara-pahasalamana ireo. Eny anivon'ireo toeram-piasana dia voatery novana ohatra ny plan de travail ka iray metatra farafahakeliny ny elanelana misy eo amin'ireo mpiasa. Dia manondrana entana ny asanay. Raha manondrana entana io ny asanay a, voafetra ihany a ny ny azo ny fotoana azo amikarana le entana tokony ho aondrana zany a, dia efa nisy zay ataontsika hoe investissement tamin'ny modification en plateau de travail zay raha izay a, nefa raha mbola midina zaraina roa koa ilay izy dia misy fiatraikany zany satria niena tsasany zany ny olona afaka mamokatra dia mety lasa avo eny a le delay nefany a, zay mety isy fiatraikany aty aoriana hoe raha tsy tratra le fotoana dia mety vontsitra le mpanjifa. Zay zany fiatraikany anankiray voalohany. Fiatraikany anankiray faharoa amin'izao fahasarotan'izao zany a, dia tsy manana fahafahana ny mpampiasa andoa mihoatra le takalo miasa satria ny contrepartie en travail effectif dia no atao hoe salaire. Dia raha ohatra zany a niena anakiroa le anakiroa le ekipa ary mampatsiahy koa fa mbola ao anatin'ny resaka couvre-feu tsika izao satria aty amin'ny faritra mihiboka tsy dia tena manana fahafahana loatra zany tsika anao adiny valo indroatra tiako lazaina, dia mety hisy fahasarotany zay a ho an'ny mpiasa. Raha ohatra hoe zaraina roa tokotrany le izy dia mety ny atsasakarama ihany zany a no azon'ny olona, dia nefany a ny vola mivoaka amin'ny tsirairay amin'ny fianakaviana tsirairay amin'izao toetrandro zao a betsaka satria na dia ny fividianana hevitra isan-kariva fotsiny ara ohatra dia efa toe-bola amboniny zay nefa miditra mety ho lasa mizara roa zay a. Misy fiatraikany ihany koa ny fiboana ny faran'ny herinandro na ny couvre-feu. Ireo fiara lehibe mitatitra ny akora fototra avy any amin'ny serana tamin'ny Toamasina na ireo fiara lehibe mitatitra ny entana vita dia tsy afaka mandeha ny alina ary miteraka fahatarana. Ho fiarovana ny mpiasa dia maro ny orinasa miezaka mitatitra ny mpiasa isoroana ny fisisihana amin'ny taxi be. Raha toa ka amin'ny zoma ho avy izao no ho tonga ny vaksiny hiadiana amin'ny coronavirus dia tsy anisan'ireo voankasika ho laharam-pahamehana hisitraka an'izany ny sehatra tsy miankina izay fototra iankina ny toekarem-pirenena. E ny fepetra manaraka indray na lazaka hoe tsy fisian'ny fepetra koa dia hoy izy izay hoe zahay dia anisan'ny mino fa ny fahafahana miaro satria ny mpamokatra ny tiako lazaina ny olona productif ny ekonomia fahafahana miaro ny productif a dia iny fahafahana miaro ny mpiasa miasa ao koa. Fa rehefa mihaino andreny fepetra iny zay dia tsy anisan'le olona ao anatin'ny laharam-pahamehana ny mpiasa ny sehatra tsy miankina satria tsy anisan'ny mahazo vaksiny voalohany zany ny sehatra tsy miankina. Dia izay zany mba mamoantsoavo hoe mahatokony ho jerena koa ny fahafahana miaro ny outil de production na ny olona mamokatra eto amintsika satria raha sanatria mivavaka tena vodona mafy koa ny famokarana ireo dia tsy misy famokarana mety andeha eto a, dia ny ekonomia iray manontolo no mety ho sahirana. Dia hoy izy izy aho hoe mba tokony ho jerena. Efa nanao antso avy zay dia nanao sosikevitra maromaro eo anatrehan'ny sehitry ny GFP eo anatrehan'ny sehitry ny GEM hoe tokony anisan'ny laharam-pahamehana koa ny fiarovana ny mpiasa amin'ny ankapobeny eo amin'ny sehatra tsy miankina satria ireo no mamokatra, ireo no mandono hetra fa ny fanjakana miodina dia tokony ho arovana koa zany izy zay. Amin'izao dia efa manomboka misokatra ny tsena ho an'ireo orinasa afakaba ary anisan'ny mpanjifa ny any Eropa sy Amerika. Vonona hamaly ny tsinady izy ireo fa mangataka amin'ny fanjakana ny fanamorana ny fanohizana ny asa
ao anatin'ny fanajana ireo fepetra ara-pahasalamana samihafa.